Miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Ny resako androany dia natokana mivantana ho an'ny fitondram-panjakana izay mijoro amin'izao, izay tarihin'ny Andriamatoa Filoha Randrianirina Michaël. Misy hafatra ihany koa mivantana amin'ny Andriamatoa Filoha. Alohan'izany nefa dia faly miarahaba anao Andriamatoa Filoha amin'izao andraikitra sy adidy masina ao an-tanindrazana izay iandraiketanao izao. Mirary soa anao ihany koa hahavita hatsakany sy handavany ny andraikitra lehibe izay ho sahaninao eto amin'ny firenena. Koa mirary soa anao aho, mivavaka ho anao aho, ho tahian'Andriamanitra amin'izay atao rehetra ary tsy hisy sampona izay ho atao rehetra. Mamela ahy ianareo, ianao Andriamatoa Filoha, hanao jery todika kely mahakasika ny tolona izay nazahoan'ny vahoaka malagasy izao fandresena lehibe izao. Ekena, tolona niraisantsika rehetra vahoaka malagasy izao natao izao, fa na dia izany aza tiako faritana kely fa izahay influenceur vitsivitsy aty ampitan-dranomasina dia efa nanomboka nitolona hatramin'ny ela mba tsy hilazana hoe izahay no tena nanomboka ny tolona voalohany, niteny foana teto aho, nanaitra ny sain'ny Malagasy aho, niteny foana ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena, niteny foana ny zava-tsy ataon'ny tsy mety ataon'ny mpitondra sy ny mpanao politika. Satria tsapanay fa tao anatin'ny dictature tanteraka ny vahoaka Malagasy Iarahantsika mahita ireny fa izay maneho hevitra sy miteny marina dia ny fonja no setrin'izany. Ka izahay influenceur vitsivitsy taty no nisolo tena ny vahoaka malagasy niteny ny zavatra narary ny vahoaka malagasy hatramin'izay ka hatramin'izay. Ka isaorana eto ny indrindra indrindra ny tanora izay nanaiky tonga saina ihany Rehefa tamin'ny farany, isaorana ny tompon'andraikitra rehetra, ny vahoaka malagasy izay tafafoha ihany koa tamin'ny torimasony ka nahitantsika izao fahendre- fandresena lehibe izao. Isaorana manokana ianao Andriama- ianao Andriamatoa Filoha izay nanana finiavana hangala an'i Madagasikara ao anatin'ny lavaka mangitsokitsoka sy fahantrana lalina zao ka nisoloanao tena ny foloalindahy malagasy ka isaorana etoana ihany koa ny foloalindahy malagasy nahatsapa ny fahorian'ny malagasy anatin'izay taona maromaro zay nahatsapa fa tena latsaka an-katerena ny firenena malagasy. Zay angamba no mahakasika an'iny a, fa hiditra amin'ny votoaton-dresaka zaho eto ka hatomboko a amin'ilay devise-n'ilay repoblika malagasintsika dia ny atao hoe tanindrazana, firaisankina, fanorenana. Ka ho res- ho raisiko voalohany a ilay hoe firaisankina. Mazava ho azy zany a Ny firaisankinantsika Malagasy rehetra tsy ankanavaka no ho entina hanarina ny firenentsika Madagasikara, no ho entina hialana amin'izao fahantrana lalina izao, zay angamba no azoko ho andraisana ilay hoe firaisankina. Ka noho izay firaisankina izay dia manana ny anjara birikinay ihany zay a, mbola fanohizana lay fitiavan-tanindrazana zay nataonay hatramin'izay a, fa eny na dia nisy aza ny ompa sy ny fanakianana, fanambaniana, ny namana sasany aza voan'ny fandrahonana mihitsiny a. Nefa tsy nampihemotra anay izany noho ny fitiavana tanindrazana sy ny fitiavana ny vahoaka malagasy. Ka hotohizanay izany amin'ny fitondrana ny anjara biriky amin'izay firaisankina izay hoentintsika hangalana Madagasikara ao anatin'ny lavaka mangitsokitsoka. Raha ho an'ny tenako manokana dia tsy manana mari-pahaizana ambony ahafahana mandray andraikitra ambony ary ihany koa tena indrindra indrindra tiako tenenina dia matoa nanao an'izay fitiavan-tanindrazana izay dia tsy misy eritreritra ny hitady plasy, hitady toerana, sanatria anie izany fa fitiavan-tanindrazana madio ka ara-kevitra no tiako ho ampita eto satria araka ny teneniko izay a, ny tsy fananako mari-pahaizana ambony a, ny tsy nahafitafitako fianarana ambony toy ny rehetra, sainga raha ny hevitra hoentina atolotra hampandrosoana an'i Madagasikara dia mety ho ananako izany ary tsy midoka tena aho eto Andriamatoa Filoha fa mety hanana hevitra tsaratsara kokoa noho ireo nahita fianarana aza aho satria mahatonga ahy miteny an'izany a, ireo nahita fianarana be diplôma dia théorie sy ambony latabatra no Hevitra hitany fa ohatranay reto a de tena olona niaina tany anivon'ny fiarahamonina izay mahatsapa ny fijalian'ny Malagasy a sy mahay a hoe inona ny tena olan'ny Malagasy majinika, inona ny tena olona any ifotony a, ary hoe mahay hoe inona ny atao hoe fijaliana izany. Ka zay zany a no tiako tenena amizay ka tonga eto zaho a hanolotra ny zavatra mba tiako ho tanterahina, sanatria akory handidy fa fiangaviana, ka izaho ilay zavatra tiako hangatahina sy iangaviana eto Andriamatoa Filoha, ho tohizako ihany ilay resaka devise teo dia ny hoe fanorenana. Hanorina Madagasikara vaovao tsika, hanorina fiainam-pirenena vaovao tsika, mazava ho azy zany a fa noravaintsika tanteraka hatrany amin'ny fotony a lay taloha teo. Ka noho izay fanorenana vaovao zay a de ny angatahako tompoko a dia mba ho zavatra vaovao a no hita ao amin'ny fanorenana rehetrarehetra. Ny angatahako aho mba tsy hisy ao anatin'ny fanorenana zay a reo zavatra nanimba rehetra ny firenentsika, reo antoko zay ny hita fa nanimba ny firenentsika malagasy am'izao. Zay aloha raiky voalohany. araky ny ara-politika zay. Hiditra za amin'ny resaka lalàna satria tenenina foana hatramin'izay a fa Madagasikara dia tan-dalàna, nefa raha tena ny zohiana dia tsy tan-dalàna i Madagasikara hatramin'izay noho ny zavatra efa hitantsika nandalo a. Tsy ho averina intsony izany. Ka ny zavatra tiako angatahina Andriamatoa Filoha dia amin'izay resaka lalàna izay dia ny handiovana ny fitsarana malagasy. Handiovana ny fitsarana malagasy satria ny fitsarana malagasy hatramin'izay dia anisan'ny facteur Nampikorontana ny fiaraha-monina malagasy noho ny fanjakan'ny kolikoly, noho ny fisian'ny mpitsara tsy manaja ny fianianana izay nataony fa manaiky mandray baiko ny mpanao politika, manaiky miandany amin'ny tsy fahamarinana noho ny kolikoly, noho ny fitiavam-bola ka zay zany no tiako hangatahana hoe handiovana ny fitsarana rehetra eto Madagasikara. Manaraka izany, ny tiako angatahina ho diovina ihany koa dia ny ao amin'ny domaine tompoko satria ny domaine ihany koa dia anisany manakoro- facteur iray nanakorotana ny fiarahamonina malagasy ary tena nampifamono ny malagasy amin'ny resaka ady tany. Ka araraotiko eto zany ny tonga de hidirako amin'ny resaka sosialy rehefa niditra am'izay resaka domaine zay aho de ny angatahako voalohany dia ny mba hamerenan'ny fitondram-panjakana ireny tanin'ny vahoaka majinika tsy manan-tsiny, tsy manana ianteherana ireny, nalain'ny olona mpanam-bola, nalain'ny mpanao politika ireny, mba haverina amin-dry zareo ara-dalàna ny tanindrazany fa maro ny Malagasy very tany, lova tamin'ny razambe dia alain'ny mpanao politika, alain'ny mpanam-bola dia tsy afa-manoatra dia mifanohitra amin'izany mbola tsy vita ny tany nalainy fa mbola gadraina ihany koa ilay tompon'ny tany. Izany ny zavatra niainana Malagasy daholo izany ary ny mariky ny Madagasikara fa tsy tan-dalàna izany velively Madagasikara raha ny zava-nisy teo aloha no jerena. Ka izay no fangatahako Andriamatoa Filoha, angatahana amin'ny fitondram-panjakana mba hijerena ny tany rehetra ny olona mba haverina amin'ny tompony ara-dalàna ary omena taratasy ara-dalàna izy ireny hananany ilay tany. Faharoa manaraka an'izany, mbola resaka sosialy ihany satria araka ny firaisankina teo izay hoe andao tsika hiray hina hanarina an'i Madagasikara. Ny angatahako amin'ny fitondram-panjakana, angatahako aminao ihany koa Andriamatoa Filoha dia ny mahakasika ny douane. Mahakasika ny douane satria raha hiray hina tsika ny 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 mariky ny firenena mandroso a voalohany a dia ny isan-tokantrano a manana ny ampy a manana anton'asa ara-dalàna ka izahay diaspora aty andafy a efa misy dix mille angamba raha tsy diso aho zay manana fianakaviana daholo any Madagasikara manana fianakaviana tokony ho ampiana any Madagasikara maro ireo tanora maro ireo fianakaviany tsirairay avy a manana traikefa fa ny fitaovana no tsy afaka afahana manatanteraka an'izay traikefa izay nanany izay mba ahafahany manangana orinasa majinika tsirairay raha tsy hiteny fotsiny ohatra hoe raha misy vehivavy any anatin'ny tokantrano ireny mahay manjaitra nefa na machine ho vidiana aza tsy manana fahefana hividianana an'izany ka angatahiko Andriamatoa Filoha angatahiko amin'ny fitondram-panjakana mba hamoraina ny frais-n'ny entana ao amin'ny douane Madagascar mba hahafahany ny Malagasy dix mille mahery eo handefa entana materialy ho ampiasainy Malagasy tsirairay avy na ireny fanampiana ataon'ny association ireny satria zavatra azo mora ireny aty fa noho ny frais de douane midangana dia tsy afaka mandefa satria ny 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 frais de douane dia misy efatra avo heny ny zavatra vidiana avy aty ka tsy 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 tafavoaka mihitsy na nandefasana an'izany ka resaka douane io zany mba hangatahana fotoam-pahajangana amoraina ny fampidirana entana mba hahafahan'ny Malagasy mifanampy, mba hahafahan'ny Malagasy aty ivelany mifanampy amin'ny Malagasy any an-tanindrazana toy ny firenena afrikana sasany satria ny firenena afrikana sasany dia manamora tanteraka ny fampidirana entana any amy zareo ka zay no zavatra tiako angatahana aminao Andriamatoa Filoha, angatahana amin'ny fitondram-panjakana izay tarihinao fa raha ataoko angamba raha namoraina io frais de douane io dia samy nanampy ny fianakaviany ara-materialy, ny namana, ny association, ny gasy rehetra aty andafy vetivety dia efa samy manana anton'asa daholo satria afaka misy materiel ampiasana tsara ireo izay nanao fikarohana sy efa manana traikefa amin'ny famoronana asa. Zay no lava, zay no vitsy, mbola hiverina eto matetika ihany moa amin'ny fanoloran-kevitra izay takatry ny saina amin'ny hoentintsika hanarenana haingana. an'i Madagasikara. Ka zay angamba no lavany ny fohy fa de mankasitraka tompoko ary manantena fa ho tanterahina reo zavatra mba fangatahana ireo. Misaotra tompoko.